pourquoi je t'aime tant. Car tu es parfait, même quand tu n'es pas bien. Tu peux aimer quand tu as du chagrin. Quand je suis loin, je pense à toi tout le temps. Vraiment. Sanandro ny dada, misy tery ho an'ny neny indraindray, tsy fantatry ny ao an-tranony. Fa ny hita aloha amin'ny ankapobeny a, dia miala maraina be foany dada. Mbola tsy miposaka ny masoandro, miazakazaka mamonjy ny toeram-piasany. Tsy miandry n'iny dada. Lasa, nahoana nahoana io karazana asan'ny dada io a, amin'ny ankapobeny izay. Posaka ny masoandro. Ny zavatra saintsainy neto, tsy maintsy mahomby a, zay ny tanjon'ny dada. Amin'ny fitsasany maraina izao, iny dada fa tonga. Manomana ny toeram-piasana izy, ary ny client efa misy miandry eo sahady. Jereo tsika ny fihetsika dady, resadresaka kely izy, manao nareo, nanao ny alina nafinaritra, e mipetrapetrary. Mailaka be dady eo amin'ny asana. Jereo ny fihetsika. Kinga mihitsy. Andrianina ny mpanjify, kanefa ny fitaovana ihany koa asehoan'ny mpanjify mihitsy hoe karakaraina. Dikan'izay matotra tsara dady eo mpanaovana azy. Fa ny tena zavatra tsy tatin'ny dada de le hoe andeha hiasa nefa matin'ny tômôbila ohatra, tara ohatra, fa simba ny fitaovana tsy zakany io a. Fa ny ankoatran'izay, alainy moreny azy, tsy de mba mora tezitezitra izy raha tsy efa misy antony lehibe. Nenyity dada anankiray ity zao boky ny azy ny varotana. Ireo boky ireo a, haintsy anjery ireo a, miaraka amin'ny vidiny. Asianareo rehefa mba mieritreritra amin'izao fetinyiray zao hoe ndera nga boky meko ny dada. Dada ny liana amin'ireny bokiboky ireny, zavatra momba ny teknika sy ny siansa isan-karazany. Ny lehilahy tsy boky heritaona, fitenitsika malagasy mihitsy izay. Eto indray a, dia dada anankiray mampiasa vola amina tapitrisany maro. Fiara no amidy eto. Jereo ne dady, mikojakoja, mikarakara. Ty chiffon ty a, fiazana, asiana ranon-tsavony, vovon-tsavony atao eo daholy, diovina ny ao anatiny, miakatra kely, tableau iny kosehina mandra-piandrin'ny mpividy. Kanefa dada mampiasa raim-pianakaviana ihany koa, ary jereo ne ny fankafizan'ny asany, kosehina tsy kosehina ro madio any ny fiara. Jereo ny asan'ny dada, izao dada rehefa miasa. Fa mampatsiaro any zavatra ohatran'izao n'le resaka hoe ny vola aloha fitady a, fa zao rehefa tsy mangalatra fa manao tsara ny asa, na misy kitro hatrany amin'ny tanana aza, vita tsara io asa io, mifanetana tsara amin'ny havizanana ihany koa ny vola miditra. Zay ny tena ilaina raha mahazo ambony ampanga moa, tsy vome ve tsara dada ty ny asany. Eo amin'ny amin'ny sivy sasany maraina io eo a, manao inona ary dada raha fantatry neny? Jereo nge reto olona reto hoe mpivarotra kafe io, nareo ve efa nahita renim-pianakaviana na vehivavy tena mba mpisotro amin'ireny kafe hoentina amin'ny siny mitety arabe rehetrarehetra ireny? Fa i dada ohatrany hoe manao kibo-tsena ve io izy aloha? Eo amin'io fotoana io ihany koa mandehibe ny varokina.
na de asa tsy sarotra izy izany mivarikina izany lehilahy foana aloha no tena betsaka mivarikina hatramin'izao aloha e hainareo moa ilay hira hoe mpivarikina sa mpivaro tamba ndao tizana ny resaka amin'izao vananyizao dia ny mpivarikina ny rôla amin'ny folo izao andro izao ny fitadiavana mahazaka maniraka manao gote dada tsy nay tsy mba vatsy e jereo koa ny sasany ato ny mpikarakara mandroso ihany sady dada mitodidika tseroa hoe sao dy misy mahita ry ahy eto an-tsena eto tsisitsiny dada ianao tsinona ny alamarainako raha namana koa ato dada anankiray mikarakara jereo ty izy velontsika ho mpanatotosana ny asany dada rehefa manao zavatra izay a miasa tsara izay dada anaka etsy ary matoria fa dia mano fisamahany araiky mpiono maso tia mitanako io ndany dady tia mandrotsorotsy fa eneny efa trotraka ny tombori hiany keo ary efa saikipotraka noho ny aben'ny avozanana ka savolaina aben'ny tanana raha miongononaha aza atao manaitra anao fa tsy momba anao akory izao velitesika eto izao isaoraka aza andriamanitra raha tsy fantatrao akory izay alehny fisainako na izay ady ny fiainako feno zava mifamaho mila tsy hahitako tory efa ntaona maro izao sofa ny afina aminao izany za mifomaraina mieritreritra ao an-tsaina sy mitetika ny asa minoko ny masoandro ho sakafontsika anio na de hoe indray mahandro nefa ny ofa ny sarety ny tanterako azam-bola notrosaiky tatotsia nisy any matsy vola teo ampelatanantsika nokendrena tsy hipika nefa lasa ndreninao ividianany tapadamba anapenana tolova ary ny ambo no ny angambo raha misy di atao akanjo anatomoanao fa mamiry firy loatra tiririnytsika ity nefa etsy matory fahadalana ny anydala resak'olo nefa lanaka ka ny ady sainyray no enti ny ampatory zanaka tsy hitamory sombonaiko fefa miady be ny saiko raha mpitso fotsiny azy ifindratrany ny atao varatra ka izano karamainy mety ho vitanino karatra kanjo reko indray izao fa ny lala no sakanana raha mpitso vamaraina nisy mantsy fitokany natokaikitsika ato ka nisy arety izay mandeha dia avily avoko fa andalo ireo lehibe ary izay lay mahavo sady mahavaky fo ny mpitroniko tahakanay fa tao maro nietraketraka tongatonga fotsiny eny ka dia mahaketraketraka nefa etsy matory mikipi ka mikipi ary azo mena tsy ny dada sy ny redirediny fefa tafaloatra loatra ny ahy asy tebitebiny eo ndana sombonaina eto mpoko be taraina enjana le tononkalo teo iny a malaza ny momba ny dada mihitsy iny rehefa mandeha metseny zay dada izy a tsy de mba miady varotra amin'ny akapobeany rehefa mety ho dada fa mato izy mpiady varotra efa enjana izy zay raha ividy zavatra dia zao raha samy izy a mikarakara famatsiana amin'ireny sinaky ireny mpitetena ny osobe lehilahy tsy mitsitsy mihitsy zany tonga dia manangony tsy dia manangony reo mpivarotra rehetrarehetra ao fantany dolodolo ny olona rehefa mahay mifandray izay a namany dolo babay solovohitra tsy dia mba hitanao amin'iray mpianakaviany zany hoe mifosa zany na mifanaratsy na mifaneso zany tsy fanao ny dady zany mahereza ray mpianakaviana isany a mahereza tsy misy asaratsy zany na mibaty io na mitrotro io na manosika io na mitondra io rehefa atao mpitiavana mety foana ny ray mpianakaviana ny tena tratra n'le hoe ny atsemboanao ny hinananao tena zay mihitsy ange dada reto e tena zay mihitsy
indrindra reny le manosika kalesa, manosika sarety, mitarika bosiny, fa tsy makivy aza. Indraindray koa ny asa hafa mihitsy na ny fitafianaovana ary. Draidraidray, kosy tarabe dady. Teno azy ny sary, ndaony eo arahantsika ny fihetsika dady. Efa voarain'ny toromarika rehetra, lasa indray dada anankiray, amehan' izay toromarika izay amin'ny dada ray hafa ihany koa dia anatotosany asa ry zareo. Jereo nefa lamina be ry zareo manao ny asany, misosa ara-dalàna satria atao ampitiavana ny zavatra rehetra. Izay dady. Neny a, miasa nge dady io e. Izao le fotoana tsy azo anakorotanana ny dada mihitsy neny a. Mandray olona izy izao, mety ho adino kely ny any an-trano indraindray a, fa tena miasa be dada. Fa raha vao misy hirika kely eo a, dia mety hiantso ny neny any izy rehefa avy eo. Sa ahoana dokotera? Lozanay kely ianao aloha e. Dre, iny ti atao mandoko. Ndre kiaky no raha hita neny zao akanjo feno loko zao. Azo antoka fa neny zao tsy maintsy hanana dioana iny rehefa any an-trano. Jereo nge, ndre kiaky ianao e. Neny a, itondray dissolvant tarehany dada, aingana. Jereo ty raim-pianakaviana iray ity zao, mieritreritra izy raha lafo daholo reto akondro reto a, ividy écran plat be anankiray a, ijerentsika mondial. Tsy mora ny tontolo androny dada, maizim-bava volana izy vo tafody. Tsy maintsy miverina any amin'ny ankohonana satria nendry miandry orokoroka safosafo, ny ankizy manantena biskuisy bonbon satria dada miasako. Amin'ny eo an-trano manko dada manambola izay foana ohatra ny banky mandehandeha. Raikitra ny tafandry zalahy eto rehefa avy mandamina tômôbila. Fa tsy hoe matanjaka foana nge dady, manana ny fahalemenikio izy, olombelona izy. Draidray mety kizitina izy a, draidray no menomenina koa. Fa azao mena tsiny fa reraka dada. Fa zao ny tadidio a, dada tompona andraikitra foana, fa tsy mba hidady zany hoe tompotoerana fotsiny. Manefa ny adidiny dada, sady tsy mba mikely soroka amin'izany mihitsy izy. Mila vavaka dada. Tadidio le teniny soratra masina hoe raha izaso ny ankohonako dia hanompon'i Jehovah izahay. Zay ny fanapa-kevitry dada. Korazy dada. Miarabantsika rehetra amin'izao andro manakaiky ny fetin'ny ray izao. Ho antsika izay eo ny ray dia miaraba ny ray tsika. Ho an'ireo kosa izay ohatranay hoe efa ny rainy zany efa tsotsony afo izay moa fiainana katao ahoana, dia mahereza foana fa fiainana mandroso foana e. Dia atolo stiry ity a, dia akafizo ara. Sana dao, dadya na wapuna.
sana be dado bai zare ia nao atrami zao cita cire de utantera kavei lete weiza hai de ukamu tirai sire fefanya lulala nani Rai zai nulata muci magiche Neza tuera ni zai misianau Na mula yetu na laza na dao Da da na wapunai Uri tuku za hai zara kau Fale ibeiro su itanau Fan mega batsika tsararay avy mpanaraka ny televiziona IBC fan mega bany ray rehetra koa natratra ity andro fetin-dray ity ho tahina manokana ny ray rehetra ary ho aseho an'Andriamanitra fa momba ny ray rehetra ny Andriamanitra ny anarako dia lava be raha zafy mandrato zafindralambony apostrophe aintso pastora aintso fahalalana anahako efa pultona manambady teraka roa sa dokotera tamin'ny 2007 na vita ny école de médecine notezy dia efa niasa tamin'ireo fitoerana lehibe ohatrany hoe fitoerana lehibe international eto Madagasikara dia tao anatin'ireo dia avy eo lasa consultant national senior dia rehefa vita izay de nanao pastera amin'izay mbola kely tamin'iza telo amby folo taona raika amby folo taona no nanontanian'ny prof tany ampianarana hoe inona asa ataonao rehefa lehibe dia za amin'io ilay maditra kely dia ny n'olona ketraketra anao dokotera anao mpampianatra dia ny anahy hoe anao pastera za amin'io raika amby folo gaga be ilay mpampianatra hoe ahoana koa ty olona zaza kely belo mafiloa ty no anao pastera dia taty oriana rehefa tombotombo dia hoe anao pastera dia ozy izy datanay hoe aa mianatra aloha dia rehefa vita ny fianarana dia raiso zay fanapaha-kevitra aho dia nianatra sady nanao gestion ako no nanao médecine dia rehefa lasalasa dia aleoko nytoy lavitra be tamin'ny médecine dia tamin'ny 2007 zay no nahazo doctorat en médecine dia niasa dia rehefa vita niasako a dia lasa nanao pastera amin'izay dia amin'izao a pastera plein temps ankoatrany hoe za dia manana asa mandrara hafa zay fidikam-bola ankoatra mahapastera ny sady ray mpianaka vianao am-piangonana no ray mpianaka viana ao an-trano tena hafa le satria ianao zany manana fo ho ana zavatra anankiroa fony manana fo ianao an'ny ankonanao zay tsy maintsy sahaninao tsy maintsy tiavinao dia tsy maintsy manana fo koa ianao a ho an'ny ankonan'Andriamanitra dia la fiangonana dia indraindray a indraindray ianao zany mangataka sakrifisy amin'ny tokantranonao indraindray ianao mangataka sakrifisy ho an'ny tokantranonao a ho an'ilay tokantranon'Andriamanitra dia indraindray ianao tena mangataka hery amin'ny tompo mihitsy hoe tompo me ho hery fa tena mafy lay izy
Le fiainam-pianakaviana mampastera dia tsy afaka lahatra mihitsy amina fiainam-pianakavianan'ny olona izay tsy pastera. Tsy afaka tena hoe olo tsotra fa ataoko hoe olona tsy pastera. Ny fiainakavian'ny olona ny ankabeazan'ny olona izany a, ny olona miasa latsinainy a dia farana zoma dia sabotsy sy alahady miaraka amin'ny ankizy. Fa neny pastera dia le fotoana le fanaovan'ny olona weekend, le sabotsy sy alahady ianao, amin'iny ianao vao tena miasa be. Ary le izy indraindray ilaina fahendrena le mahay mandanjalanja le zavatra atao, satria ny vady aman-janaka ao a rehefa sabotsy sy alahady, rehefa weekend zany, dia amin'iny izany mba te nakizy tsy mianatra, mba te hiary lalao izy, mba te hanao ohatran'ny olona rehetra izy. Dia ianao nefa tsy afaka satria ny alahady fotoam-bavaka, sabotsy ianao tena fiomanana be, dia misy fotoana ianao tena mangataka sakrifisy amin'ny ankizy. Ary indraindray ny anahy ny zavatra ataoko izany le amin'ny, satria fantatro hoe ny ankizy te hilalao, fantatro hoe ny vady kokoa mba mila fiainany satria olombelona izy. Dia ny zavatra ataoko a, raha nen'ny olona hoe sabotsy ny entina milalao ny ankizy, dia ny anahy ao rehefa izy avy mianatra dia hoentiko ny amin'ny toerana afaka ilalaovana, dia ihany no miaraka amin'izany, miaraka amin'nylalao sy ny sisa, fa le izy tsy tena tsy nataon'ny olona rehetra e. Izay ngamba nazo lazaina. Ny ray mpianakaviana tsy hoe olona mamelona. Indraindray manko ny fisainantsika rehetra dia mieritreritra hoe ray mpianakaviana izany a dia hoe olona mamelona. Fa ny ray mpianakaviana dia mihoatra lavitra ny famelomana, ny ankohonany, ny asany, satria ny ray mpianakaviana no manangana ny taranany, hoe ho lasa taranaka ohatra ny ahoana ny taranany. Ny fitaizana dia miainga amina ray mpianakaviana. Ny toetra ny ankizy any aoriana dia miainga amin'ny ray mpianakaviana. Dia raha ohatra ka miresitrehetra fotsiny tsika dia mikarama, dia rehefa mivola dia meko any koa dia ampy, dia te ilaza hoe tsy ampy izay. Fa anjarana iray izay ray ay izany no tena nametrahan'Andriamanitra, fomba fijeriko ilay izy, izay ray no nametrahan'Andriamanitra momba ny ankohonana manontolo, momba ny taranaka manontolo. Ny ray izany tsy hoe mamelona fotsiny fa manangana taranaka mba ho taranaka vanina, mba ho taranaka lasa lavitra. Izaho manokana dia nanana tombony amina fiainana, nanana tombony a, nanana ny dadako, manana ny dadako a Aranofo izany, sy manana ny ray aman-dreniko ara-panahy Pastor Jocelyn Ranjarson. Manana tombony izy satria izy roa ireo dia olona tsy hoe mamelona fotsiny fa tena mampianatra fiainana. Ny dadako nampianatra na zavatra be dia be momba ny fiainana an-tokantrano, fitondratena hoe ny tena lehilahy ray mpianakaviana izany, mampianatra ny valeurany izany hoe fianarana, satria ny dadako tsy olona nanan-karena fa fonctionnaire. Fa izy a tena nampianatra anay hoe inona fa maninana tsy maintsy mianatra, fa maninana tsy maintsy mivavaka. Tombony indray tamin'ny Pastor Jocelyn Ranjarson, izy indray tena napita nanangana anahy izy, name toe-po, nampianatra toe-po be dia be, nanampy rehefa misy olana tao amin'ny fiainana. Ary amiko manokana mihoatra lavitra izany no fahamelomana, mihoatra lavitra izany a no ny asan'ny vola. Ary izay no mba tiako hoe afarana ny lehilahy ketraketra hoe raha ray mpianakaviana ianao a, tsy natao hoe hamelona fotsiny ianao fa natao ianao hiassure ny ho avin'ny zanakao, ianao ny manangana azy izany, aoka mba hoe ho fitaratra tsara ho an'ny zaza ny ray mpianakaviana, dia aoka ny ray mpianakaviana mba hampianatra zavatra tsara mba hahatonga ny zanaka ho olombanina. Tsy maintsy manao hoe fiatsika ara-panahy ve? Ny fiainana tsy ara-panahy foana, fa ny fiainana koa misy hoe fiainana tsotra. Dia izaho manokana izao a, misy fotoana ny zanako mitaingina eo amboniko dia manao soavaly ny dady, izay tsisy idirany amin'ny ara-panahy mihitsy, fa dia tena hoe manao soavaly ny dady, milalao ny zazakely. Dia ny fiainana izany tsy, ny fiainana ara-panahy ray
aratsaina kay fa ny fiainana andavanandro a mila mahay miaina ary manana tompony kristiana raha misy olona tokony tena tokony haiaina dia ny kristiana ary za somary mampiomehy ilay hoe ino ny pastera intsoa dia za mandady dia la zanako eo amboniko eo dia sady mitaingina ohatrany hoe mitaingina soavaly dia manao hoe hu fa zay ilay hoe miaina e miaina ohatra ny olona rehetra zanakalahy sy zanakavavy ny zanako vavy a eny taona dia ny zanako lahy telo taona za tsy masika fa za ndray a tahaka ny nampianariny ireo raiko anahy zany pastor joselin sy ny dadako tena dadako dia za olona manana principe manana fotokevitra zany dia reo zazy reo ampianariko hoe ohatra tsy mahazo mandainga misy zavatra ampianarina mitovy zany amin'izy roa tsy mahazo mandainga ny zanako moa tsy mangalatra zany tsy mahazo ti vola tsy manavakavaka olona na izy izy na izy na inona lokom-piodirany lokon'ny oditra fiodirany na ohatrany ahoana fananany dia ampianarina anahy zany amin'ny zanako vavy a mampianatra azy hoe ohatrany ahoana zany vehivavy satria samihafa ny vehivavy sy ny lehilahy dia mampiseho anazy môdely hoe ohatra jereo ny eny ohatra izany zany vehivavy ampianatra anazy fiainana e satria ny ankizy mbola kely izy dia ampianarina miaina ampianarina fiainana dia amin'izay a lasa ao anatiny zany ary tsy miala amin'ny tsony savy e za zany sady severanyko olona be le averiko foana hoe nenahy le manangana rehefa manangana taranaka ianao na ompingonana io na ho an'ireo zanako retraketra ra-panahy io za rehefa misy zavatra hoe tia noho izy dia zay noho izy za tsy milefitra amin'ny zavatra tokony tsy azo ileferana ninoninona mihitsy tsy milefitra amin'izay satria anjarako zany miassure ny hoavin'ireo zanako ireo fa za koa nefa papakolona teneko amin'ilay papakolona za mahay miara-miaina amin'ny tanora ary za mahalala ny fiainan'ny tanora za manoro hevitra fa za koa nefa mahay miara-miaina e mahay miara-miaina amin'ny tanora aka ohatra hoe kolona zao za zao manana air jordan ohatra zany a ohatra anankiray zany mba mahafinaritra anala izy dia ananako dia misy fotoana ka efa miakanjo tonga dia kolona be ohatrany hoe za mandeha mitory teny any kalamanjana zao gaga ny olona indraindray satria tena hafa mihitsy za amin'ny tele a dia afa za rehefa ny andalina amin'ny toroteny satria tonga dia manao under armor zao dia manao jean slim dia manao body dia mitoroteny fa fiainana e fiainana mila mahay miaina zay angamba no afaka ilazaiko an'izay wow atraizany fetra mety ankatoavako ny vadiko lehilahy moa tsy dia be resaka fa miaino dia rehefa misy zavatra tenenin'ny vadiko ka marina dia ekeko ly izy hoe marina zany tokony atao zany dia ataoko ly izy rehefa marina zany ley izy dia ataoko fa le izy koa manko indraindray hoe rehefa amin'ny baiboly hoe nareo lehilahy anareo vehivavy maneke mivadinareo dia nareo lehilahy indray tiafa mivadinareo dia amindraindray amina olona rehefa hoe kristiana dia ny vady tsy mahazo mihetsika ny vady tsy maintsy manaiky lehilahy tsy maintsy manaiky tsy mahazo miteny fa le izy ohatra zany amiko manokana ny anjaran'ny lehilahy a dia miéquilibre an'ilay fiaina tokantrano ny vehivavy any hoe mpanampy e mpanampy sahazo izy ny baiboly zany hoe misy zavatra tsy haiko fa hainy dia rehefa hainy a rehefa kapokany ohatrany hoe rehefa hividy akanjo ohatra kapokany zany dia manaika hoe oke rehefa hoe misy ozy izy hoe papa andeo tsika mba andeha anao vacance dia miteny hoe oke andahoako tsika andeha anao vacance satria misy zavatra fantatra hoe hainy rehefa misy zavatra lalina koa hoe lalina amin'ny fiainana voatsela koa zao izy miteny hoe a rehefa misy zavatra asa ataontsika papa dia andao préparena tsaratsara kokoa dia okeo a satria marina zany eny e fa rehefa kosa hoe zavatra anankiray a tsy maintsy mi ilaina décisionko na ilaina hoe mijoro a
dia amin'izay fotoana izay aho mijoro misaotra an'andriamanitra aloha fa meno vady manaiky hijoroana za dia tia manjono be tena tia manjono vao tamin'ny alatsinainy teo zao zahay nanjono nahazo kahpa enda be dia za koa tia manao foty misaotra an'andriamanitra fa misy mondial indray amin'ity taona ity za maka France tena nanamarika anandrindra efa tamin'ny fianampianakavianay a dia zahay mianakavy a nanao vakansa tany Chine zahay efa mianaka kely zany niaraka nandeha tany Chine dia tany tamin'izay mafana be dia sady misy zavatra be diaibe tokony atao a dia izy koa manao vakansa dia sady manao tsangovy zazakely ianao a no kany Chine dia mietsenaka dia mietsena dia sady misy entana zany eto misy entana eto tena somary mafimafy la izy fa na izany aka niainako zavatra hafa mihitsy nahitako hoe hafa mihitsy zany hoe miaraka amin'ny zanaka efa mandeha manao vakansa afa zany hoe mampifaly zanaka matetika manko tsika hoe efa manao vakansa dia hoe tsika mifaly fa le izy a mahafinaritra kokoa ny mahita ny zanakao faly mahita ny zanakao hoe mandeha mamonjy reny toerana filalaovany ankizy ngeda be reny les centres d'attraction reny parc d'attraction dia mahita anazy faly be milalao rano faly be plonge tena fifaliana hafa ary tsakoko foana e zay ny tiako indrindra dia ny fahatsiarovana ohatra nanahirana anandrindra tamin'iza ray mpianakaviana dia indray andro a tany Paris asan'andriamanitra nalehako tany dia narary ny zanako vavy narary niditra hôpitaly mihitsy non narary zanako lahy niditra hôpitaly dia tamin'izay fotoana izay a no ambirombifolo alina zay sy paster jocelin miaraka hôtely miaraka mivavaka amin'ilay zanaka ty dia tena tsapanao mihitsy hoe tena marary ny eo aminao ka ohatra ka tsy eo akaikyla zaza ianao ny fizy marary zay anakiroa zay zany ny hitako hoe sady navesatra tamiko a no ny anisan'ny tiako indrindra tena ratsorana za tsy dia mpanao raharaha tamin'iza mbola tsy nanambady zany nanao raharaha fa rehefa amin'izao a tsy dia manao raharaha satria be atao be a dia tsy dia manao raharaha mihitsy ahako dia talohany mahandro manasatrano manao serpiera fa amin'izao fa tsy manam-potoana anaovana an'izay ntsony afaka mahandro aloha ho avy ty fety depeka afaka mahandro a fa ny gohany tsy asureko zavatra mbola tsy nataoko mihitsy a niaraka tamin'ny vady aman-janako mbola tsy nataonay mihitsy dia ho ataonay amin'ity taona ity a tsy tady zavatra sarotra be ahako fa hiaraka anao lakozia hiaraka ahandro hoe zay mivady a dia ny zanakay vavy dia ny zanakay lahy dia mba miaraka mahandro dia miaraka mihinana ao fotsotra satria ny zanako zany a mba maniry an'izany hoe mba miara-mahandro e sady tiany zany dia zay mba tiako atao a miaraka amin'zareo dia amin'ny heritoana angamba zavatra mba tiako atao miaraka amin'ny vady aman-janako dia andehanao campine ny olana amin'la campine fotsiny amin'izao a la sécurité manahirana la fandriam-pahalemana zany dia raha ohatra ka eo an-tokontany nefa manao campine hafahafa be hoe velarina ve ny tante dia ao ny atao anao fa mitiako tena mandeha ohatrany hoe mandeha any ambanivohitra dia mitondra tante a dia mba manao campine miaraka amin'zareo amin'ny heritoana mba tianao an'izany ahako dado tinaianao dado mamindrindrianao ny tompo any ombanao na aiza misy anao
izy ampifaly anao otahinany ianao any ny andro mpiainanao izao irana izao ohatrotsay ny dada ny ray mpianakaviana no andry no pilier ny fianakaviana ny ray mpianakaviana dia tsy natao hoe rehefa miditra ny trano dia hoe anipy kiraro dia hoe io atao massage fa ny ray mpianakaviana no amiko antoka sambatra ny fianakaviana iray manontolo dia raha anao ezaka ihany ny ray mpianakaviana dia manaova ezaka ahasambatra ny fianakaviana manontolo manaova ezaka hampiseho fitiavana ny vadinao ampiadana ny vadinao zao manko zao amin'izao fotoana zao manko tsy dia fitoeketriny olona tsony zany hoe ampiadana ny vadi fa manaova ezaka ampiadana ny vadinao amin'ny fanomezana fitiavana amin'ny complicité fahaizana fampiteny aminy fa indraindray ny fiainantsika lasa rotinina sisy dia amin'ny zanakao koa manokana fotoana miaraka amin'ny zanakao manokana fotoana milalao amin'ny zanakao dia important be ny milalao amin'ny zanaka hoe mba avelao ny zanakao hitolona anao na dia reraka be ary dia avelao ny zanakao mba anao zavatra iaraka aminao manaova tômôbila kely miaraka aminy manaova xbox miaraka aminy faly hafa mihitsy amin'ny ankizy zany hoe ianao miaraka aminy dia fa koa ankoatran'izay hoe ampiadanyny fianakavianao dia manangana koa fianakaviana tsara assure hoe zanakao rehefa lehibe a dia olombanina mety hoe tsy manan-karena be nareo fa meo anazy le valeur le sotoavana tokony ananana aoka tsika ray aman-dreny no amene anazy an'le izy dia sika no exemple tsara amin'le izy sarotra ny fiainana fa mila manana fototra tsara fotsiny dia rehefa ampiadaninao ny fianakavianao a menao sotoavana tsara ny zanakao a rehefa lehibe ianao dia ho faly mitsika ianao dia anana taranaka vanina ianao a dia anana fianakaviana mifakaty izay ambony lavitra no fianakaviana miliardera ia dia mankasitraka antsika mpijery ny ibc a mankasitraka antsika tsirairay avy a dia hitahin'andriamanitra indray ntsika mino izay hoe andriamanitra manam-pilanina ho anao a mino izay fa misy zavatra voomana ho anao a dia manangana tokantrano mahafinaritra manangana tokantrano misy complicité a tokantrano meme a tokantrano misy fifaliana ao anatiny ao dia izay a dia tahiny tompo daholo tompoko Sur ta voix sans corps danser, danser dentelle, fur feu volté, l'effet d'un corps de ballet. Papa, tu as pris la route sans dire adieu. Papa, tu as laissé son cœur, je t'en veux. Ça fait mal de vivre sans toi. Elle a mal et tu ne t'imagines même pas comme ça fait mal de rire sans toi. Elle a mal et tu ne reviendras pas. Belle à tes côtés, dans son regard je voyais plus faisant d'elle d'un conte de fées. Sur toi elle se reposait. Papa, tu as pris la route sans dire adieu. Papa,
je t'en veux. Ça fait mal de vivre sans toi. Elle a mal et tu ne t'imagines même pas. Comme ça fait mal de rire sans toi. Elle a mal et tu ne reviendras pas. Ça fait mal de vivre sans toi. Elle a mal et tu ne t'y nages même pas. Comme ça fait mal de rire sans toi. Elle a mal et tu ne reviendras pas. Comme ça fait mal de vivre sans toi. Elle a mal et tu ne t'imagines même pas. Comme ça fait mal de rire sans toi. Elle a mal et tu ne reviendras pas. Oh. Ça fait mal, ça fait Tsika rehetra ny milarosoa andreo a raha rehetra mijerentsika amin'izao fotoana izao satria fety ndray androany. Hay ny ny tenako fantatra reo tsara mpandinika fiarahamonina mpampianatra amin'ny oniversite a izay a avy tonga amin'ny resaka vahiny eo ndia tokatra aminareo. Ny andraikitrandraiky mpianakaviana dia samy manana ny fomba fijeriny azy fa raha ohatra ny hoe za manokana anontaninareo a dia ny andraikitrandray mpianakaviana dia mitaridalana ny fianakaviana ary manoro hevitra ireo zany amin'izay lalana tokony hizorana. N'est jamais très loin qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux que travailler. Olona manajanakana mahafantatra an'izay fihetsepo zay satria tsy hay soritana sy hovelabelarina eto ilay izy fa zatra mahafinaritra. A sacré papa, dis-moi où es-tu caché, ça doit. Mila fandrindrana lehibe zany satria eo ny asa, eo ny tokantrano samy tsy tokony misy ampandeferina, nefa ihany koa samy manana ny anjara toerana tanteraka ao anatin'ny fiainan'ny raim-pianakaviana. Izao angamba mety manamana fotoana kokoa fa taroloha teo sarotsarotra. How much to discover? What chemical? Raha fianakaviana dia alohan'ny fianakaviana. From lover to lover, how little we are. Samy manana ny fombany sy ny fomba fijeriny fa izaho aloha za manokana dia amiko malalaka daholo. Ny zavatra hitako fotsiny a matetika ny fitaizantsika ny ankizy a, fitaizantsika ny tanora miova arakaraka ny toetrandro sy ny toejavamisy. Taloha matetika ny aza no atao betsaka, amiko tokony ny azo no atao betsaka. Malalaka. Tsy haiko kolona ve zany? Za tsy de mibedy loatra. Fantany ihany zavatra tsy tokony ataony a dia tsy de mibedy loatra ny tena marina. Ny mahaentitra anao fotsiny dia mila mianatra tsara ny ankizy. Hey,
Fana fotoana anazy zany de fotoana tsy de hoe misy hoe ho anazy manokana na hoe tsy anazy manokana fa zay fotoana afakarahana de zana ho mahafinaritra foana. Hoe inona miaraka indraindray rehefa faranjerinandro miaraka dia ny manamarika azy zany dia ny afahana manosika azy amin'ny zavatra tiany satria ny ankizy a manana zavatra tiany a manana zavatra retrirety a dia fafahanao manosika azy a na manampy azy a amin'izay zavatra mety azoko resaka ny hoe tsy haiko ny passionné anazy angamba. Ny fanabeazana misy zavatra maro lafy a fa nandraikitry ndray mpianakaviana dia mampita ny sotoavana izay heveriny tokony ampitaina amin'ny zanany. Ny midikany hoe malalehibe a tsy mamehy na mikapoka fa manome a fahafahana ho an'ny ankizy a ny safidiny lalana tiany. Be dia be ny tsy mbola nataoko ary tsy afaka mamitoky azy aloha hoe mbola hataoko le izy. Mano a zany tena tiako jery film. Safa za tsy manao raraha. Tia mihinana fa tsy tia mahandro. Ray malagasy rehetra dia mahavita ny didiny a amin'ny lafiny rehetra ary nefa tsy anjaran'ny ray irery ihany no mitondra ny tokantrano fa tsy maintsy mifampizarany amin'ireny a ny tokantrano zany a famenina samyraisiny zany ka dia mahereza amin'ny fanabazana ny zanakitsika. Rary soanareo rehetrarehetra amin'ny manaraka hianatra hira na hitondra tsenjara makasitraka. Miaraba ny ABC a nanasanay amin'ity fandarana ity dia miaraba antsika ray rehetra amin'izao fahatongavan'ny fetin-dray izao. Ny anarako a Ravelomanana Hery Lalaina, ray mpianakaviana manana zanaka telo a, ny asako a dia mpanao lakozia. Tombony ho an'ny lehilahy ilay izy a amiko manokana tombony ilay izy ho an'ny lehilahy satria mazatra antsika zao raha ohatra hoe eto Madagasikara na ataoko hoe any ivelany avy dia ohatrany hoe zatra foana ny olona vehivavy ny mahandro sakafo. Ohatra hoe ny zavatra anankiray a za manana namana be dibe ohatra hoe any Canada, any Canada magaga be zany mahita lehilahy manao sakafo zany dia nefa efa manomboka mivelatra be a zareo amin'ny amin'izay asa zay zany hoe ny lehilahy manao lakozia. Fa amin'ilay asa ohatra zao a matoa betsaka lehilahy somary enjakenjana le condition a le asa zany mila condition fizika mafimafy le izy ahafahana manatanteraka anazy satria debout prolongé foana zany le asanao a indraindray anao miasa adiny folo adiny roa ambin'ny folo efatra ambin'ny folo enina ambin'ny folo tsy ho tanisaiko mety ho lava amin'izay. Izy tsy mametraka anahy hoe chef de cuisine mametraka anahy izy chef de famille zay any an-trano fianakaviako tsy mangataka anahy hoe anaovan'izao na anaovan'izao au contraire zany rehefa ao an-trano dia zany ndray mangataka hoe iza ny chef atan-trano dia misy chef be dia be ao mikarakara sakafo anahy. Ontsy manahirana mihitsy ka amiko manokana zao raha ohatra hoe namako akaiky ana indrindra dia fiera daholo zareo amin'ny asako zany hoe chef cuisinier Lalaina dia fiera amin'izany ny namako rehetrarehetra na ngalahko a na ny namako lehilahy na ny mpiara-miasa amiko.
Olo malaza tsy moramora mianana izy io na dia toka roe nandeha tamin'ny sehatra maromaro amin'ny resaka fananana tany ivelany rehetrarehetra any tsy moramora ilay izy satria zavatra mavesatra ianao zany raha vao tonga amin'izay toerana izay dia tsy manana droit amina erreur ianao donc mila foana miezaka mila foana manao zavatra tsara ndraindray araka ilay nyteneniko teoria amboalohany za zany mahafinaritra anazy zany hoe misakafo ao an-trano dia ny ao an-trano manao sakafo za ty sakafo gasy ohatra dia ny ao an-trano mikarakara amin'izay fa manaraka anahy izy matetika rehefa ohatra hoe mandray olona ohatra hoe mandray vahina na mandray namana na ohatra zany na hoe misy fety a ho an'ny fianakaviana ao an-trano dia manaraka anahy kely izy ndraindray dia eo koa moa za zany tsy amin'izao fotoana izao tsy hoe miasa amina toerana manokana anakiray a fa manana ny laboako ao an-trano dia ao an-trano ihany zany no toeram-piasako tamin'ny voalohany any eritreritra ny zanako lahy aloha tsy tiako e tsy manira hoe ny zanako lahy andeha andibi ny asako ny zanako vavy a niriko anao an'izay zavatra izay a fa tsy tiany lay izy a za tsy miteny hoe tsy tia manao sakafo izy tiany manao sakafo fa tsy izay ny zavatra nieritreretina atao any ariana dia tsy manera anazy anao an'izay zavatra izay iny ngambany somary manahirana satria raha mirava amin'ny alina ny ao an-trano efa matory a raha mifoha maraina ny ao an-trano efa tsisy aotsony ny heuranay tsyna tsy mifanaraka amin'ny heuran'ny olona tsotra zany e tsy mitovy amin'ny hoe asa brao na asa mpanjakana na zavatra ohatra zany satria raha ataoko hoe ohatra hoe rehefa tonga amin'ny fety a dia eo zay vao tena miasa dia fotoana vitsy zany hoe mba hahafahana hoe miaraka amin'ny fianakaviany zany fa mbola manohy an'la fanontaninao teo aloha zay le hoe eo amin'ilay fotoana ley hoe raha na fianakaviany zay zany ohatra fotsiny raha ataoko hoe raha fotoana ny arahako tamin'ny zanako a tena vitsy dia vitsy zany hoe miezaka foana zany ianao maome fotsiny hoe inona ny zavatra ilain'ny fianakaviany fa nefa iny zavatra iny tsy ampy satria ny ankizy mila affection a fianakaviana mila affection a mila le intimité sy ny rehetrarehetra nefa iny tena fotoana vitsy dia vitsy amin'ny asanay surtout moa zany eo amin'ny toeraka hoe za olona mandeha lava any ivelany a dia somary sarotra ihany lay izy fa dia miezaka fotsiny hoe lasa ohatrany hoe fenona amin'izay hoe inona amin'ny banka inona zavatra ilain'la ao an-tokantrano dia iny sisany hoe zahnao atao zay tsy mahasahirana any ao an-trano mba io ohatra ny olona rehetrarehetra eny e tsy haiko hafa mihitsy zany hoe mananjanaka zananan-janaka voalohany a tamin'ny taona 2004 mbola tanora tokoa tamin'izany fa hafa mihitsy zany hoe mananjanaka zany e surtout a rehefa manomboka melehibe izy a za zao ohatra hoe ny zanako vavy valo ambin'ny folo taona mety hoe mijera anany olona dia tsy mihina hoe mananjanaka vavy valo ambin'ny folo taona fa lasa manomboka matahotra surtout hoe tsy nanana fotoana be dehibe ny rahana tamin'ry zareo a hatramin'izay dia nefa izy a efa tsy ho ela dia efa andeha ohatra hoe andeha hanohy ny fianarany tsy haiko any ivelany ihany a dia zao vao miezaka mba manara roatra kely no fiera amin'ilay izy e zany hoe tsy tsapako loatra ilay izy nandritran'izay za afaka miteny hoe mbola dada tanora angambany a ny zanako niara lehibe tamiko a za sy ny zanako rehefa miaraka ohatrany hoe tsy mpianaka zany e na sangisangy na inona sy ny rehetrarehetra dia zao fa manomboka tonga zany hoe hoay valo ambin'ny folo taona izy amin'ny herinandro no mitaiza zanaka vavy aloha somary manahirana satria tsapako ilay izy tao anatao roa taona na telo taona somary manahirana ilay izy ny zanaka lahy zany a mora atory kokoa mety hoe tsy dia mivaky loko koa fa zanaka vavy a rehefa manomboka eo amin'ny dimy ambin'ny folo taona enina ambin'ny folo taona izy a
efa manomboka manahirana, manomboka manana problème kely manokana any izy. Nefa eo le tao ohatra hoe miresaka amin'ny dada na miresaka amin'ny mama na ohatra izany, dia izay ny hitako hoe somary manahirana. Après koa ny amin'ny asako izany somary manahirana amin'ilay izy, izay hoe tsy afeniko ilay izy a, vitsy kely ilay fotoana niarahako taminy. Dia na dia ataoko hoe mety hoe misy zavatra tsy mety ataona ohatra izany, dia somary manahirana ndraindray hoe andeha hibedy anazy na andeha asika aminy, satria malahelo ianao hoe izay ny hitako hoe adisoana kely ngambany hoe avy aty amin'ny ray aman-dreny. Be dia be ny zavatra tokony ilay fiavin'ny ankohonana amin'ny ray mpianakaviana. Za tsy hiditra amin'ny hoe ray mpianakaviana samy ny asany tsirairay, fa raha ataoko hoe amin'ny asako manokana, ny asako manokana mifanerasera amina client sy ny rehetra rehetra, be dia be ny zavatra tsy maintsy assurenao zany ao anatin'izay zavatra zay. Zay mila manana ora be dia be a, indraindray miasa alina manontolo a, indraindray a maraina vao mody a. Iny zany mila tsapan'ilay fianakaviana, mila mba leferan'ilay fianakaviana na ny ao an-trano a, na ny ao ivelana hoe tsy manana fotoana ohatra ny olona rehetrarehetra zay a, fa sahirana amin'izay zavatra zay zany, dia tokony mba micomprendre anay zany ilay olona hoe ny asana restaurateur na hôtelier tsy moramora, zay ilay asa, dia mba le fiako zay amin'ilay ora be dia be lany any ivelany. Za ray mpianakaviana ny ampifandraisiko amin'ny asako foana e, za ray mpianakaviana tia mamorona, ray mpianakaviana tia mifandray amin'olona, dia ray mpianakaviana tia mifanerasera amin'ny olona mandany ny fotoanako a, na dia ataoko hoe vitsikely ary ilay fotoana eo amin'ny asa sy ny rehetrarehetra, mety hoe amin'ny fianakaviana vitsy ilay izy, fa za tia mifandray amin'ny olona, izany hoe ao amin'ny asako fotsiny a, tapakandro manontolo dia mifandray amin'ny olona zay ny asako. Ray mpianakaviana tia mifandray amin'ny olona. Inona ny fahatsiarovana? Fahatsiarovana angeza indrindra aloha voalohany indrindra zay hoe tamin'ny nazahoako ny zanako vavy voalohany, zay anisany fahatsiarovana angezabe anakiray. Dia be dia be tsy voafaritra manokana ity, fa ilay fahatsiarovana rehetrarehetra fahatsiarovana mahafinaritra daholo. Azoko tenenina angamin'ny hoe tsisy zavatra hoe nampalahelo na mahasosotra ana raha ao amin'ny hoe resaka fiarahako amin'ny fianakaviako na ny zanako. Na ny zavatra mahentitra anahy dia somary masika kely zay amin'ny fitondrana ny ankizy, na dia toka hoe valo ambin'ny folo taona ny zanako, dia zay mbola mametraka foana hoe zao ny couvre feu, hoe raha amin'ny fito arivo ianao a tsy maintsy miditra an-trano, dia raha tara amin'ny fito arivo ianao a dia midy any ambavady ianao a mandritry ny dimy minitra na folo minitra, zay zany tsy maintsy apetraka foana e. Dia entitra be koa amin'ny eo amin'ny resaka hoe fikarakarana ao an-tokantrano. Raha ohatra hoe ny zanako izany mandamina ny chambre ny ohatra, misy fotoana ohatra hoe rehefa weekend de hoe bon reto partie reto tsy maintsy nareo manasa anazy na mikarakara anazy, fa tsy andrasana foana olona hafa. Misy fotoana ohatra rehefa lahy dia anjaranareo ny mikarakara sakafo a, inona ny zavatra entitra amin'izany zay zavatra zay, satria ho amin'ilay fiainandraza ho any aoriana raha hipetraka rery izy indray andro any, tsisy dady eo, tsisy mama, dia mila mahay mipasoka izy, mila mahay mahandro izy, mila mahay mikarakara ny vatany izy, mila zay rehetra zay. Za manao ny rehetrarehetra, za mampiritrano a, ny raharaha rehetrarehetra zany haiko hoe zay isaorako ny ray aman-dreniko manokana, ny zavatra tsy haiko ny tsy haiko fotsiny eo amin'ny fiainana matsaka rano, fa ny ankoatran'izay na manjaitra na mipasoka ninoninona mbola afaka teny haiko hoe haiko daholo, satria zavatra nampianary ray aman-dreniko anazy zany a tamin'izaho mbola voakely dia efa nahay an'izany. Donc za tsy miandry an'izan'iza mihitsy, tsy miandry ny zanako a na miandry amin'ny vadiko raha ohatra misy zavatra tsy maintsy ho ataoko, raha rovitra ny akanjoko a, raha tsy manam-bola indray andro any ampanjaitra an'iny haiko ny manjaitra an'iny. Fotoana manokana misy foana, surtout moa zany hoe amin'izao fotoana izao za tsy hoe miasa amina société a, za ihany no
un patron tenako de libre smart libre kokoa zany de iny anararotako ohatra hoe iarahako amin'ny fianakaviana na iarahako amin'ny namako na na anaovako fikaroana eo amin'ny asako kokoa. Zavatra mahafinaritra na miaraka tamin'ny dadako dia mbola zay foana e, za tena mbola voakely dia efa nampianarina an'izany hoe miaina rery. Za koa moa nandany ny androko tao anatin'ny sokoto tamin'izany mbola tanora, zay isan'ny nitoanany sarao be dehibe, dia zay ny isany hoe ny dadako a gendarme ny asany. Zany hoe manana traikefa amin'io zavatra io amin'ny resaka fiainana sy ny rehetrarehetra. Dia misy fotoana ary hoe tsy teo ny dadako nandritra ny taona maromaro a, dia za no misolo ny dadanay a ohatrany hoe raim-pianakaviana atao an-trano manampy an'ny mamanay. No zavatra andrasako amin'ny zanako dia zay e hoe tsy moramora matoa ny ray aman-dreny a sarotiny amin'ny zavatra rehetrarehetra dia ny atafitany ankizy, satria zahay a ohatranay zao ray aman-dreny raha ohatra hoe miasa tsy ho anay mihitsy, raha ohatra hoe mandany andro mandany lera manao an'izao rehetrarehetra zao a tsy ho anay intsony le izy, fa nataonay zany a ho an'le zaza. Dia zavatra andrasanay mba hoe tsy mitady ninina, tsy mitady valim-babena avy amin'ny ankizy, fa hoe atao zay atafitana azy a mba hahafahany hoe miaina mivelatra irery tsy miandry an'izy zay. Non, promesse, hein, promesse, il n'y a pas d'intérêt contre eux, de mboula verna amle teo foana e, tsy de nanana fotoana betsaka. Oui, niarako tamin'ny fianakaviako hatramin'izay nanjanako ohatrany tsy hitahitanao koa dia efa lehibe ny ankizy ohatr'izay ihany koa na mivadiko ary hoe tsy dia misy fotoana loatra, fa mipromesse dia hiezaka amin'ity taona ity hoe mba hipasse plus de moments miaraka amin'ny zareo. Marary soa ndray rehetra amin'izao fetin'ny ray izao, dia ianareo no andro ny fianakaviana na misy ary ny problèma rehetrarehetra zay amin'izao fotoana izao, na problèma politika, na problèma ao an-trano, na ekonomisa ny rehetrarehetra, aleo tsy mety kivintsika ray, satria raha tsika ray a kivy a dia ho aiza moa zany le vady aman-janaka. Fa ny any zavatra hafa ohatra dia mahereza foana tsisy resy tsy miady zany a, ary rehefa optimiste ianao a tsisy zavatra tsy vitan'ny ezaka. Dia mirary soa indray rehetra, dia misaotra anareo ato amin'ny ABC a nanasanay a amin'izao andro izao. Dia no matompo. Miarapa ny mpijery rehetra ABC manerana ny nosy Raja Ferson mahery tiana mananjanaka manambady vehivavy, dia niteraka vavy kely anankiray efa 5 taona izy zao fa lehibe. Dada aloha zany dia lehilahy anankiray a niteraka, dia antsony zanany hoe dada. Fa ny tena mahafa an'io dady io zany amiko a, io dady io dia mila olona, satria io dady io zany a no fitaratry ny zanaka amiko zany a, fitaratry zay zavatra ataon'io dady io zany, raha ohatra io malemilemy, raha ohatra io ka sarotahotra, raha ohatra io ka tsika manohy azy, dia zay no lasa fitaratra tonga any amin'ilay zaza. Donc zany amiko ny atao hoe dada mila olona matanjaka amin'ny zavatra rehetrarehetra, matanjaka ara-batana, ara-tsaina, ara-pinoana amin'izay zavatra rehetra miseho zany ianao, tsy maintsy miseho foana hoe voafehanao io amin'ny zavatra rehetra ao an-trano. Amin'izay ilay zaza manana anao a dia tena hoe manana andriakinana tokoa e, zay ngamba no filasa azy, zay no dada. Dadako aloha dia tsy tsaroako mihitsy ny tena marina, satria za vao roa taona telo taona dia efa maty izy, zany hoe
sary no atsorovako azy dia hoe io izy io fa raha tena hoe nyresaka asianina zany mbola tsy nisy nefa na izany aza noho ny efa maty izy dia nisy olona nitaizana ihany hoe piry izy le hoe eugène raza versone fatatsika ihany izy misy ira marobe fantatsika dia io rangaha io no ohatrany hoe nitaizana azy satria tao amin'zareo foana no nipetraka hatramin'izay dia io zany no lasa tsaroko no fiainana fa tsy le tena dadako niteraka ny mitaiza aloha dia farak'izay zavatra sarotra indrindra io ary tsitsika malagasy any ny mikolay amin'io fa ny any ampitandranomasina naiza naiza dia matahotra daholo ny tena marina matahotra mampatahotra mitaiza io satria tena ianao zany a mietreritra n'le faratr'izay foana ianao hoe ho tafavoakako amin'ny normal ve zazy io na atao hoe tafavoaka normal zany dia hoe milehibe le zaza dia mitombo faindrena dia mianatra tsara vita fianarana lehibe dia nanambady tafavoaka somatsara endry tsara dia endry zany entre parenthèse hoe ino moana atao hoe endry fa tena farak'izay mampatahotra indrindra indrindra le mitaiza indrindra zazavavy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao a eo ny sécurité eo ny zavatra manodidina ny rivotra mitsoka ny zavatra jeren'ny maso ireniny sofina rehetra mampatahotra daholo io ka tena amiko farak'izay mampatahotra amiko indrindra ny mitaiza zazavavy na zazalahy ratsy hoe nga manankina anazy amin'n'andriamanitra zay ny tena amiko zava-dehibe indrindra rehefa manana an'izay bazy zay tsika rehefa manana an'le balizy zany le fivavahana ao anatin'io dia ny zaza malagasy tena mahafinaritra mitaiza azy rehefa tafiditra ao anatin'izay zavatra zay io tena manahirana tokoa io e tena manahirana tokoa ny tena mampanena anazy dia zao le artista mihitsy a le sary hoe artista artiste amintsika malagasy na tsy maninona ataoko amintsika malagasy foana e le artista zany le sarina hoe artista mihitsy no matetika indraindray ratsy ratsy hoe misy artista lehilahy anankiray eo ratsy zay tandremo indry tandremo fa zaozaozaozao dia izay zavatra izay zany ny ratsy be raha tonga any am'le zaza zany hoe ianao zany miezaka tsy mampiseho an'izay mihitsy hoe le fetritretan'ny olona hoe ny artista malagasy dia mpisotro toka mpivoaka rongony tsisy afa-tsy zavatra ratsy eo reny zany a no ezahanao mihitsy hoe tsy izany anie le artista malagasy fa asany ohatra ny asan'olona rehetra io a io zany no asanay dia izay zavatra izay tsy voatery hoe ratsy a fa tokony ny fanohatra amin'izay ary no aseho hoe zavatra mahafinaritra lisy satria ny dadanao fantatry ny olona makesy dia fantatry ny olona tokony hoe zavatra tsara zany zay zany no hitako hoe le toetra avaty amin'ny ray mpianakaviana aseho an'ny zanany dia manina moa ilay fanontaniana manaraka teo le entitra kosa aloha tena tokony entitra foana amin'ny fotoana rehetra satria matetika rehefa hoe artista fandraisany azy dia hoe mikany any foana io na mimeme foana io na ohatr'izay fa le entitra zany ohatry ny ray mpianakaviana rehetra hoe rehefa misy zavatra tsy mety atao a rehefa misy zavatra tiana ho ampitaina ahitsy aminy a dia tokony entitra foana ianao mampita an'lay izy na inona na inona ee zay aloha afahafa kely ihany satria ny fiatraikan'le asa zay aloha dehibe ny lafi ny taontsika hoe tsy ratsy e fa somary tsy dia mahazatra loatra ny olona sasany ivelan'ny manambady mpihira zany na manambady artista satria ohatra fotsiny hoe anisan'ny zavatra tsy dia mahasosotra zao hoe isaky ny fety a tsy mba eto toerana mihitsy ohatra hoe krismasy taombaovao na paka na matetika tsy eto toerana dia izay zany zavatra hitankiray zao hoe misy fiatraikanybe amin'la zaza satria raha efa lehibe la zaza tsy maninona aloha fa le amin'la zaza mbola kely le tena mbola mila ray mpianakaviana mihitsy hoe iny fa tonga ny krismasy mila ny dada eo akaiky reny ianao ntsy eo dia izay zany hitako tena hoe anisan'ny zavatra mbao mahasosotra kely ihany indraindray tokony ho jerentsika ray mpianakaviana ihany satria misy le fitenenana hoe ny vola fitady tsy dia hoe vola foana ivola tsy angidy ozy ny taony malagasy fa azo tadiavina foana io fa zay zany mila jerena kely nefa nazara tsy mafeh an'izay a rehefa misy contrat dia lasa foana fa tsy mieritreritra hoe ahoana moa no mety ho vokatra zany amin'la zaza azy de efa tena fa ankehitriny efa zatra zany satria efa melehibe no ry zareo efa melehibe fa me matotra iny aloha tena sarotra ny anah zao ny tena fotoanako amin'ny zanako a ny maraina aloha zany raha ny andavanandro zany a maraina ko a somary mifotaratara dia rehefa vacance izy zany dia mba eo zay mianaka miaraka ny maraina sy ny atoandro ny atoandro zany afaka mbao miara misakafo aminy koa matetika satria ny ariva indraindray a efa taratara vomody noho ny asa mandraraha dia tsy dia manam-potoana loatra fa miezaka kosa rehefa hoe
weekend moa zany tena hoe matetika io fiarahana nefa ny anay ny weekend ndray no ohatra ny lasa tena fiasana satria nisy somasy sabotsy lady zay no tena miasa fa rehefa ohatra kosa mba tsy miasa ao anatin'ireny dia miara mandeha mivavaka miara mijanona ao trano manao ny maraim-pianakaviana ny tena indray zany inona re zany ny tena hoe mampiavaka za aloha zany a ny tena problemako ny tena problemako hoe tena mampiavaka ave zany za hoe ahoana za tsy de tena tsy mahay an'le masika be satria tena ny problemako zany le za tsy eo mandrakariva indraindray a amin'ny fotoana tokony eo a dia rehefa tonga eo aho zany dia lasa tsy maintsy manambitamby azy foana tsy dia mahateny betsaka ntsony tsy dia manana le fotoana asiana be loatra iny ntsony zay ngamba zao ny zany anankiray hitako hoe tena mety mahafinaritra an'la zanako amiko hoe iny tsy dia masika be loatra satria tsy manam-potoana be asiana satria ararotina ny fotoana ahitana azy rehefa ohatrzay dia ny tena mampiavaka angamba le hoe tsy mirahira e tsy mirahira dia mampianatra mihira ny zanako sotsotra zany mba ho anatin'ny tontolo ny zavakanto foana akoatran'ny fianarana za zany zao tena tsy lehibe tao anirany rainy dia vinona tena ny zavatra tsapa kosa aloha dia mangetaheta ianao e mangetaheta rehefa hoe misy zavatra tokony angetahetana zany hoe za zao teo makati tao dia menuira ao anaty radio a dia lasa mba mahatsiaro hoe ahoana moa zany zao raha nisy an'izany ako ahoana moa raha nisy hoe dada tamin'izany ahoana mba nitaizany anahyko mety ho lasa pira ohatrazao a ve sa mety zavatra hafa niasako satria misy ohatra zany koa tamin'ny taloha hoe aza manao ny piry io fa mampaditra na mampazao na zao dia mety hoe nitretra hoe raha tena mbola teo ve zany izy le tena raiko zany dia mety olo lasa ohatra zao ihany efa isaoran'andriamanitra moa mizavatra rehetra dia zao zany le izy fa azoko tsara le fihetsem-pony azoko tsara misy an'izay mangetahety zay dia nefa le izy afaka ho azy eny foana mety foana mety foana ohatra ny zavatra rehetra ihany ny sarotra sy mora aloha amiko tsy dia hoe misy fa ny sarotra no hitako hoe misy ny mora aloha tena ozy le fiterenantsika zay hoe miteraha mba hahita satria tena tsy mora tena tsy mora zany hoe mitaiza ary andraikitry ny ray a akoatra ny fitadiavana ara-bola zany ianao tokony ho lohan'ny fianakaviana zany hoe lohan'ny fianakaviana ninoninona problema mitranga ao anatin'ny fianakaviana dia ianao aloha ny tena fototra mamahany io olanaaraka ao anatin'ny fianakaviana io ary zany zavatra zany tsy mora na eo ary ny vola mankarena ho an'ny olona manan-karena na dia tsy eo ary zany ho an'ny olona mahantra mitovy ihany satria sarotra ny andraikitry ny ray tsisy zavatra mora zany amiko a fa tena manahirana ary sarotra foana ny mitaiza ny andraikitry ny dada akoatra ny fitadiavana akoatra ny fitaizana akoatra ny zavatra rehetra manodidina ny fiainana tontolo iainanao amiko inona re zany fatahorana mandray ndraikitra tsy responsable zany amiko a dia tsy responsable ny olona manao an'izay zavatra zay a tokony andray ninoninona antony satria misy antony foana zany mety misy antony nahatonga an'izany a zay tsy hidirantsika zany iny hoe inona moa ny antony nahatonga an'izay mety hoe tsy hitany ve sa hoe mety hoe nitsoaka tokoa izy a dia ny zanaka tsy ho very tsy ho zanaka ao foana zany iny a fanjaranao ny tokony mamita izy zavatra tsy vitanao tamin'ny fotoana tsy nahitanao an'la zaza zay zany amiko ny tokony ho izy raha ohatra fantatrao aty aorinana hoe hitanao la izy a dia tokony anjaranao mba manonitra an'izay fotoana tsy nahateo anao zay mety lafi ny ara-bola mety lafi ny ara-pitiava tsy fantatro amin'ny zay zavatra rehetra tokony mba vitanao fa amiko ny ray mandray raiky zany dia mitsoka responsabilité izy zay efa ntena tamin'izany ananjanaka zany tena le izy aloha tsy azo etreretana fa reo nefa tonga lay izy eo anao vao tena tonga saina hoe ti ve zanako zay le izy zany aloha le izy le fotoana hoe ananjanaka hiteraka sy anina iny zany mandeha ho azy ohatrany hoe zaozaozao fa noho nefa tena tonga amin'izay le fotoana hoe io tokoa ary le izy eo anao zany vao tena mieritreritra hoe anomboka ty anomboka fiainana hafa vaovao indray zany a manomboka teo a satria be dehibe ny zavatra teraka io zazy io a ianao tsy afaka anao amin'ny fiainanao taloha intsony miena zany fa tsy hoe tsy afaka anao an'izay intsony miena ny fotoana
fotoana anao vanao ny zavatra nataonao taloha satria tsy maintsy hifantoka kokoa misaza ny fisainanao sy ny fonao sy ny sainao sy ny fitadiavana sy ny zavatra rehetra hanananao dia tsy maintsy hifatohanao amin'ny zaza io dia izay no mahatonga lazy hoe tena mitaitaina e sady faly no mitaitaina no hoe ananjanaka mahafinaritra mahafinaritra lazy fianampianakaviana aloha dia tsisy ohatra n'izany io miaraka indrindra tamin'ny zaza mbola kely iny tena mamy mantsy zao mantsy tsy hoe anina ntsony fa la zaza efa hitanao lehibe zao tia zay indraindray dia betsetra lehibe sady ohatrany tsy tena anazo tsirony tsara zany zany ao anatin'le le izy satria mandehibe miazakazaka be mitoetra raha pirenena mitoetra raha ny fiaina tokantrano karaha zany dia miazakazaka be dia ny tena zavatra tena mahafinaritra zany tsy hoe tena mahafinaritra moa zany fa le fiarahana hoe iny izahay telo mianaka fa miaraka na miara-misakafo na miaraka mandeha amin'ny toerana anankiray na zavatra ohatra zany zany mahafinaritra foana ankoatrany mihira ankoatra mihira zany nytiako dia mijery filma za tena mijery filma be mihitsy mijery filma zany zany zavatra anisan'ny tena tiako fandrika be zany fanontaniana zany satria fandrika satria raha mihaino izy amin'izao zany amin'ity alahady androany ity dia tena hotazominy amin'ny teniny omeko ho nefa na izany araha tsy maninona fa zay koa lehilahy mahatana ny teniny omeny d'accord ny tena zavatra mbola tsy nataoko zany ary tena mahagaga ny olona tsy hoe mbola tsy nataoko eny mbola tsy nataoko tena hoe tena natao hoe inina natao mihitsy dia ny fandehanana alavitra miaraka amin'ny vady aman-janako ohatra hoe mandeha vacance alavitra izay telo mianaka mitondra fiara na mandeha toerana fa matetika na izy mianaka no mandeha na izay mianaka na fa tsy tena mbola mety misimisy any ny akaikikaiky zany a fa la tena hoe mandeha lavitra amin'ny fotoana maharitra anao vacance ohatra dia izay telo mianaka no mandeha tsy misy namana matetika mantsy rehefa miaraka amin'ny fianakaviana na miaraka amin'ny namana efa iny be dibe fa le hoe tena izay telo mianaka irery tsy dia mbola hoe tena misy tena ofisiela hoe tena hoe iny izay telo mianaka irery fa nandeha amin'ny toerana ray lavitra mitondra fiara na mandeha fiaramanidina dia any mandritry ny herinandro na tavam-bolana dia mody avy eo mbola tsy nisy izay izay zany a no ampanateko mpanantenaina anisy mianaka amin'nyity taona valambe folo sy roa arivo tia sady manao kokoa kely dia ok fa ho ataontsika izay amin'nyity taona ity raha tsy misy ny sampona tia ny mpirofo hitazomana ny tenanay d'accord hira momba ny dada inona re no mety maromaro ihany ny hira momba ny dada fa alohanga mba hiranty hirany tarika ny ainga ty no indramiko e hoe mety tsy haiko tsara fa ataoko fotsiny fa tsy maninona any hoe dada malala dada malala tsy foko indrindra lazalaza ore fa maninana azy aho izany e ririvotra mbadikinyala mba any ve dada malala lazalaza ore fa manina azy aho izany dia miarabany dada rehetra na tratra ny fete de pere zany androany a dia hoe lavelona samy ho tratry ny amin'ny heritaona indray ok dada holotokana masoandro amambola ny fiainako tsy mitandro asa sarina tsy mety valanina satria mitsinjo anjanany dada be fitiavana jiro nanazavany fiainako ny afy dia ny afihianao nanao zay azonao atao isarako eto ny anaranao ianao indrindra no nampianatray
Yachika ni fiaina kwa ni aorina. Nyaritra ny mafianao tsisy aha, solony anaranao, hitoetra ao ampoko ny fitiavanao, fititsy manampetra ny fiainanao rehetra horitato tena tiko ianao. Tata holontokana, masoandro amambola ny fiainako, ny taiza sy nanokoloko eny, na de fotsy volo aza nataony vokatry ny fo. Tata be fitiavana, jiro nanazava ny fiainako, nananatra nampianatra ny kolo, kolo fatratra fitiavana tsy takatry ny lo. Ianao indrindra no nampianatra ahy, iatrika ny fiainako any aorina. Nyaritra ny mafianao tsisy aha, solony anaranao, hitoetra ao ampoko ny fitiavanao, fititsy manampetra ny fiainanao rehetra horitato tena tiko ianao. Ianao indrindra no nampianatra ahy, iatrika ny fiainako any aorina. Nyaritra ny mafianao tsisy aha, solony anaranao, hitoetra ao ampoko ny fitiavanao, fititsy manampetra ny fiainanao rehetra horitato tena tiko ianao. Coucou taoly, indrindra ho an'ny dada amin'izao fetin'ny ray izao. De mirary soa anareo ny tenako a, satria nareo a no loham-pianakaviana ao an-tokantrano a, de ianareo koa no héros anay a, ataoko hoe ho anay ankizy izany raha tamin'ny mbola fahazazako zany. De mirary soa anareo indrindra, tsy de manana zavatra ambarafery moa zaho fa de mahavita miasa rehetrarehetra izay ho tanterahanareo a. De mirary soa hatrany hatrany ny tenako. De ny hira izay niraiko teo moa izany a, de ho alitolotro ampitiavana be ho an'ny dada rehetra tsakanavaka. Mirary soa tompoko. Je t'aime tant.